Dizifona nua meja piwa Inuna no vale chiusi Jaiu Faça xisi takashini Saiu Iresuna tubakau Hachizai achamisau Ni fasuava não Numa tuizau Ira fona nuewa Babaku Neva tiaji uvoa Lazaku Sama chatuku Zai matukiana Cantuejinha satana Fazer sono e trara trasha Nyamichu Si ueni ai jeji Nyano cruisinu i seji Mi fali Inuna no vale não me Fona nuewa babaku Neva tiaji uvoa lazaku Sama chatuku Zai matukiana Cantuejinha satana Kadejai juizanaju Najiva natuanju Tesoti Inuna no vale chiusi Jaiu Faça xiti takashini Saiu Iresuna tubakau Hachizai achamisau Ni fasuava não Numa tuizau Ira fona nuewa babaku Neva tiaji uvoa lazaku Sama chatuku Zai matukiana Cantuejinha satana Cantuejinha satana
Fifaliana hatrany ny miarabantsika tsirairay amin'ity andro fahadimy amin'ny fiarahantsika ity. Ny loha hevitra lehibe izay ny arahantsika dia mbola tsy miova fa ny hoe antongotra ny andro ody aho. Misy loha hevitra vaovao indray ho an'ny tanora sy ny ankizy amin'ity anio ity, kanefa mialoha izany dia andeha losika hivavaka. Ry Andriamanitra, ray tsara indrindra sy any an-danitra. Misaotra anao indray izahay amin'ity anio ity satria namindra fo taminay ianao, niaraka taminay ianao, ka velonay na soma tsara, nahazo tombonandro indray izahay ary afaka hiaino anao indray amin'izao fotoana izao. Ray malalo mamelany elokay ny tsirambina rehetra vitanay, matetika tsy tsapanay izany fitiavanao izany dia manaonao foana izahay, mamindra fo tompo. Amin'izao fotoana izao ary dia hiaino ny afatra avy aminao indray izahay, mangataka ny fitarianao irery ihany. Aoka mifanainao hiasa amiko izay mizara ary hiasa ho ambony tsirairay izay mandray ihany koa. Meteza hiaraka aminay Jehova, amin'ny anaran'i Jesosy nanonanay ny vavaka. Amen. Ny loha hevitra natokana ho an'ny ankizy sy ny tanora androany ary dia hoe izao koa ve tokony ianao izany, izao koa ve tokony ianao izany. Inona indray ary izany ho resahantsika izany? Fanontaniana mipetraka matetika ao an-tsain'ny ankizy izany sy ny tanora rehefa misy zavatra atao dia hoe za koa ve tokony ianao an'izany. Dia izay indray no mipetraka androany. Ny toko sy andininy izay mahazatra antsika nandritra n'ity fotoana ity izay noraisintsika andininy fototra mihitsy dia nijaona toko 412 andininy 12 manao hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mino ahy ny asa ataoko no ataoko. Izay mino an Jesosy miantoka no avintsika mandrakizay izany. Ny finoana an Jesosy no azahoantsika ny fiainana mandrakizay, kanefa izay mino an Jesosy dia ny asa ataony no ataony ihany koa. Teboka anankiroa no jerentsika amin'ity anio ity, izay niaina an Jesosy sy nataon Jesosy teo amin'ny fiainany teto an-tany ary tonga ho modely ho antsika izy ary nampianariny antsika. Dia izany koa ny ampianarina ny ankizy sy ny tanora amin'ity anio ity. Andenga jerentsika ny asan'ny apôstôly toko 10, andininy 7:30 dia ny tapany voalohany sy ny 9:30. Asan'ny apôstôly toko 10 ny andininy 7:30 tapany voalohany sy ny 9:30. Dia izao no lazainy. Dia ny amin'i Jesosy avy any Nazareta izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy masina sy ny hery, sady nandehandeha nanao soa sy nahasitrana izay rehetra azo ny herin'ny devoly satria Andriamanitra nomba azy. Tsindritsika tsara ilay hoe nandehandeha nanao soa. Ny apôstôly izany no mitantara eto satria vavolombelona ny fiainan'i Jesosy izy ireo dia nitantarany amin'i Jesosy izy. Jesosy avy any Nazareta nandehandeha nanao soa. Ary tsika tsirairay avy dia mahafantatra fa Jesosy teto an-tany dia nanampy ny olona rehetra izy, nanao ny aintsy ho zavatra mihitsy izy hanampiana ny hafa ary matetika dia adininy mihitsy ary ny tenany. Tsy mba tia tena mihitsy Jesosy fa ny hafa foana no jereny. Jesosy rakizy sy ry tanora namako dia nijery ny hafa mandrakariva izy. Ary tsy tamin'izany andro izany ihany fa amin'izao fotoana izao ihany koa dia mbola mijery ny hafa mandrakariva izy. Ary izay fiainana izay dia tiany rampitaina amintsika indraiky ihany koa. Tiany raha ohatra ka hoe hanana toetra toy izay anazy izay ihany koa isika. Matetika mantsy isika dia manao hoe ny ahy ihany ary ahoana ny anahy, za zaoko sao dia voa amin'izany ny ahy ihany, izao ihany. Jesosy nefany dia ny hafa foana izay no nijereny mandrakariva. Misy teny mihitsy lazainy tenin'Andriamanitra izay no lazaintsika hoe lalàna volamena satria Jesosy mihitsy no teny an'izy io. Dia izao,
ao amin'ny Matio 7:10 ny 9:12 sy ny Lioka 9:9 no misy azy. Andenge ho jerentsika ny Lioka 9:9 dia manao hoe arak'izay tianareo atao amin'ny olona aminareo dia mba ataovy aminy kosa. Averiko indray mandeha, arak'izay tianareo ataon'ny olona aminareo dia mba ataovy aminy kosa. Ary ny Matio 7:12 moa dia milaza mihitsy hoe zay tianareo ataon'ny olona aminareo dia mba ataovy aminy koa tahaka izany, fa izany no lalàna sy mpaminany, lalàna volamena izany. Raha misy zavatra tianao ataon'ny olona aminao hoe za mba tia ho tiavina na hoe za tsy tiako ny fitahana, dia ohatr'izay koa ny ataonao amin'ny hafa. Raha tianao ho tiavina ianao dia tiavo ny hafa, raha tianao tsy fitahana ianao dia aza fitahana ny hafa, raha tianao hoe tsy kapohan'ny ankizy na hoe halan'ny ankizy ianao dia mba aza halana koa ny hafa, aza kapohana koa ny hafa. Izay ilay lalàna volamena. Resaka fifandraisana amin'ny hafa zany ity naseho an'i Jesosy ity, manao soa amin'ny hafa. Raha tianao ny ahazo zavatra tsara dia mba zavatra tsara omena amin'ny hafa. Ary tena zava-dehibe izany. Ary Andriamanitra dia te hampianatra antsika n'izany zavatra tsara izany, fomba fifandraisana amin'ny hafa izany. Tiana raha ho tsara ny fihavanana sy ny fifandraisantsika amin'ny hafa. Tany amin'ny testamenta taloha, tamin'ny mbola tsy tonga ary Jesosy, dia efa nomena izany teny izany. Andenge jerentsika ny ohabolana 7:7 hoe ohabolana 7:7 manao hoe aza mamina ny soa amin'izay tokony omena azy raha azo ny tananao atao ihany. Aza mamina ny soa mihitsy. Fa izay ny fiainan'i Jesosy, izay ny nataony. Rehefa mbola mahita hoe misy azo atao dia manao izy, raha mbola azo ny tananao atao ihany. Tena zava-dehibe izany. Zay ilay teboka voalohany. Resaka fifandraisana zany no resahantsika androany. Teboka voalohany iny, hiditra amin'ny teboka faharoa isika. Nampianarin'i Jesosy tao anatin'ny vavaka izay nampianariny atsika mihitsy izy io. Iza amintsika mahay indray izy any an-danitra na ny vavaka nampianarin'ny Tompo atsangano an-tanany. Mahay daholo na ankizy na tanora, ny lehibe moa dia aoka fotsiny. Fa mahay an'io vavaka nampianarin'ny Tompo io. Fantatritsika tsara ve ny heviny. Fa ny teboka anankiray ao anatiny no andeha ho raisintsika. Dia izay voalaza ao amin'ny Matio 7:9 dia ny 12:12. Ao Matio 7:9 mantsy ilay vavaka nampianarin'ny Tompo, fa ny 12:12 ihany no jerentsika. Dia ahoana ho izy? Ary mamelà ny Elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Atao tsy anjery fotsiny ve izany rakizy? Ary mamelà ny Elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Dia tohizana aingana be fotsiny hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ay tsy anjery, fa fantatritsika ve ny tena dikan'izay? Dia afakitsika miadana tsara. Mamelà ny Elokay. Maninona tsika no mila mangataka famelan-keloka? Satria manota, tsy izany? Ary efa ndresantsika teo aloha fa ny elokantsika no maninona? Efitra nampisaraka antsika tamin'Andriamanitra. Dia tsy mihaino izy. Raha vao mbola misy fahotana zany sika dia mbola tafasaraka amin'Andriamanitra foana, ary tiany Jesosy ho averina nefa izay. Dia izao mangataka famelan-keloka tsika mba ho afaka amin'ilay eloka. Dia nefa n'izao mamelà ny Elokay dia ahoana? Tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ay ilay izy misy tohiny. Fa rehefa mangataka famelan-keloka tsika dia maninona? Namela ny hafa ihany koa. Dia ho tohizantsika ilay izy. Ary ambanimbany ary any amin'ny 2:14 no jerentsika. Matio 2:4 dia ny 2:14 sy 15. Jerentsika aloha ilay 2:14 dia ahoana no lazainy? Fa raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia mba hamelany anareo kosa ny rainareo izay any an-danitra. Ahoana ozy? Raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo, raha mamela ny eloky namana zany tsika, manao tsy mety amintsika ny namantsika,
dia avelantsika ny elony indraindray tsika mantsarakizy tanora manao hoe za tsy tian'io tsontsontsontsontsony mandrakizay na ny lehibe ary dia efa tsy fandevo maty mihitsy za tsy mamela ampy izay nefany tsika mangataka famelana amin'Andriamanitra dia ozy ny tenin'Andriamanitra hoe fa raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia mba hamela ny anareo kosa ny rainareo izay any an-danitra. Jesosy anie no nyteny an'io tamin'izy teto ambonin'ny tany nampianariny atsika izany dia toy izy atsika ny 5:10 ahoana ny lazaina ao amin'ny 5:10 fa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo dia tsy hamela ny fahadisoanareo ny rainareo izay any an-danitra. Ny famelan-keloka dia tena zavatra lehibe anankiray izay nampianarin' Jesosy tetỳ an-tany ary izay mihitsy ny nahatongavany ny hamela ny fahadisoan'ny olona rehetra. Izay no nahatonga azy niala tany amin'ilay toerana tsara indrindra mpanjakany Jesosy fa tonga tetỳ izy fitiavany atsika dia anao sorona ny tenany mba hahafahany mamela ny fahadisoantsika, mba hiverina indray ilay fifandraisana. Kanefa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny hafa isika dia tsy voavela ny fahadisoantsika dia tafasaraka foana isika. Tena zava-dehibe izany, ny fitiavana zany no tian'Andriamanitra ho ataontsika, ny fifankatiavana no tian'Andriamanitra hiarahantsika miaina eto amin'ity tany ity, satria efa tombotra ny andro, efa tokony ody hifindra amin'izay isika dia tokony amboarina fomba fiainantsika, tokony efa ho tafakambana amin'i Jesosy Kristy indray isika. Andeha hamaky teny anankiray isika Jaona 1:4-20 ary tena mampieritreritra ity teny ity. Jaona 1:4-20 raha misy manao hoe tian'Andriamanitra nefa mankahala ny rahalany dia mpandainga izy, fa izay tsy tia ny rahalany izay hitany ataony ahoana no fitiavana an'Andriamanitra izay tsy hitany? Raha tsy mifankatia izany isika, raha tsy tia ny rahalahintsika na ny rahavavintsika na ny ray aman-drenitsika na ireo namantsika na ireo fanerasera amintsika dia maninona hono isika? Mpandainga. Iza ny teo mpandainga? Tsisy teo mpandainga fa ozy ny tenin'Andriamanitra hoe ahoana moa ny fomba hitiavantsika an'Andriamanitra? Ny tenitsika hoe za tia an'Andriamanitra, za mino an' Jesosy. Ahoana ny hitiavantsika an'Andriamanitra raha kizy sy ny tanora raha ny namantsika raha tsy tiantsika? Mpandainga hono isika. Tena zava-dehibe izany. Andeha hijery toko sy andiny manaraka isika Jaona 10:12 dia Jesosy mihitsy ny nanolotra an'izy io. Dia izao ny lazainy Jaona 10:12 izao ny didiko hoy Jesosy, teny mba hifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo. Nataon'i Jesosy ho didy mihitsy ilay izy, mifankatiava rea, andeha isika hifankatia. Fa tahaka ny tiavako anareo anie mba tokony hifankatiavanareo za nefa nanao izay azo atao mba satria tiako ianareo dia mba tokony hifankatia koa ianareo. Ny 17 dia izao indray ny lazainy, izany zavatra izany no andidiko anareo mba hifankatiavanareo. Didin'Andriamanitra mihitsy isika, tena mitalao mihitsy izy, mifankatiava ho aho. Satria raha tsy mifankatia, ahoana moa ny arahana monina any amin'ilay tany izay hoditsika, any amin'ny fiainana mandrakizay? Amin'ity anio ity ary dia miantso antsika Jesosy, miantso antsika izy hoe andao hiverina indray, andao hifankatia indray, andao haverina indray ny fifandraisana amintsika samy olombelona mba ho tafaverina ilay fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Mety nankahala ny namantsika isika, mety tsy namela azy tsika trao anatin'izay fotoana efa lavalava izay. Andeha amboarina. Tapa-kevitra ve isika fa hamela fahadisoana izy ireo? Ary tapa-kevitra koa ve isika amin'ity anio ity fa hoe andeha hizara hanao soa amin'ny hafa satria izay ny fiainan'i Jesosy? Raha tapa-kevitra ianao dia andeha hoentintsika mba afaka izany. Hariva afaka isika.
andriamanitro misaotra anao indray izahay noho ny afatra no entin' jesosy tamin'ny fiainany mihitsy tamin'izy tetỳ an-tany ary tiany mba ho fiainanay ray malalo mamelany elokay nefa ampio koa izahay mba hahay amela ny fahadison'ireo namanay taminay ampio izahay mba hifankaty tsy hifankahala ampio izahay mba hanao soa amin'ireo namanay tsy hijery fotsiny ireo sahirana tsy hijery fotsiny ireo milanay omeo anay ny toetrany Jesosy omeo anay ny fiainany izay nataony tetỳ ambony tany mba ho fiainanay ihany koa amboary izahay Jesosy io mba ho toa anao amin'ny anaran'i Jesosy zokinay irery any no hanonanay izany vavaka izany amen. Dia hatreo indray ara-ny fiarahantsika tamin'ity anio ity mirary ny soa sy ny fitahiana amintsika ho antsika tsirairay avy mandram-peona indray ary.